ianary tompolasytombovavy dia irosontsika amin'ny fandraisana ny vahiny atoandro amin'nyity talata itya andriamatoa raha tia san jean na vanda no vahintsika avy amin'ny zagasy miarabanao andriamatoa raha tia san jean na vanda miarabanao michel ary miaraba ny mpanaraka amin'ny fandarantsika patrika rakotinirina noely randrinantenaina no misana ny lafin'ny teknika tompolasy tongovavy asaiko ampanajana ianareo hiaraka idinidinika amin'ny vahintsika ary amin'nyity atoandro itya hatramin'ny farany andriamatoa raha tia san jean na vanda taorinany disadisa nametrahana fitorina teny amin'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana nandrenesana anao hoe nisy karazana fampiasakery amin'izao fotoana izao anao tonga indray iseho amin'ny lafiny fanehokevitra inona ny hozavantranga tao anatin'ny elanelany zay andriamatoa jean na vanda ia namana michel marina tokoa zay fa zao vao nyverina naneo hevitra satria marina tokoa fa hevitra no ampidina eto fa tsy sandry tsy akory nisy tokoa reny a satria noho ny antony fanehokevitra ihany koa ary le zavatra nyresahana nanenjehana ny tena tamin'ireny fotoana ireny a de hita miariary izy amin'izao satria raha nisy fandarana anankiray tamin'ny anao manjery a noho ny andohan'le izy tamin'izay fotoana izay a ny de solombavam-bahoaka lantorakotomanga no fanatrika tamin'ny tena tamin'izay fotoana izay a de nametrako zany hoe solombavam-bahoaka ny fanovana hoe inona no azo antenaina inona no azo ampanantenaina ny vahoaka rehefa vita ny tolona inona ny ova de tamin'izay koa nametrahako hoe mazava ny zavatra ilainareo zao fa hanova prim ministre nareo a mba hahafahana mametraka ny olona eritreretinareo fa tokony a hofidiana amin'ny fifidianana zany hoe hanomana ho an'ny antoko de tamin'izay fotoana izay moa izy ny namaly hoe amin'ny fifidianana no ahitana amin'ny fanovana zany hoe tsy misy zany ny azo antenain'ny mpitolona de tsy hiditra ao anatin'ny gouvernementa ny solombavam-bahoaka zay telo amin'ny fitopolo anjaran'ny vahoaka no mijery azy hoe nitodika makaiza marina ve ny zavatra nyresahako a ary tsy niditra marina ve ireo solombavam-bahoaka ireo tsisy tafiditra ao anatin'ny gouvernementa ve mampametra-panontaniana le izy namana michel hoe ny solombavam-bahoaka nyfanatrika tamiko ve no nandainga sa namany no namitaka samy vahoaka no nezahanao arirarira de io moa ny tsisy takona fenina zany amin'ity firenentina fa raha andriamatoa raha tia san jean na vanda no mamaky an'le izy de inona am'izay ny tena valiny raha fijery azy zany de hoe fanomanana fifidianana ho an'ny antoko lay izy fa tsy fanovana velively satria de niazaka zahana ny ahitana ny antoko rehetrarehetra indrindra reo antoko teny amin'ny telembfolomea ho tafitra ao anatin'izay gouvernement zay fa ny zavatra amin'ny lafininona moa le fanomanana fividianana resahnao zay hoe ikarakara ny bro mpividianana sy ny vato mpividianana sa iny ty hoe ikarakara fividianana ngamotsy ny vaomerampirenena maleo teny amin'nysana fividianana zay indrindra namana michel satria resahna manko le izy hoe ity gouvernementa ty dia hitondrantsika any anatin'ny fifidianana mangarara sy ny karazana dio zao hoe ny gouvernementa tsy natao ikarakara fifidianana fa misy ny voamera maleo tena mikarakara fifidianana de ny senia izay no misahana ny fifidianana sy ny fahefanavo momba ny fitsaranavo momba ny lalam-pandrenana ireo zany no atao hoe androm-panjakana misahana n'izay resaka fifidianana zay a de rariny zay fanontaninao zay hoe fifidianana hoana moa zany homaninao zay mazava ho azy le izy fa hoe hametrapetrahana olona any anivony reny fisinjaram-pahefana eo anatin'ny ministera ireny a mba ahafahana mametraka amin'ny fifidianana ahafahana mampandresy zay kandida ho atolotry nyireo a mety ho azo atao ve zany andriamatoa jean na vanda sa tsy hoe ho azo atao na tsy ho azo atao a fa raha ny lalàna tsy mamela an'izay zavatra ah ny tiako tenenina hoe mety rehefa mandeha any tokoa ve zay hoe petrapetraka ny olony manoloanany hoe ty misy cheni misy anina de mety ho azo tanterahana tokoa ve zany izy anie rehefa zao ne ny zavatra misy e andeha ny fifidianana e ny gouvernement ne tsy horava ao alohan'ny andehana amin'ny fifidianana zany hoe anana fahefana zany reo ministra reo a ametraka tsindry am'izay olona eritreretiny ho apetraka any anatin'ny faritra any a amin'ny fitsinjaram-pahefana eo anatin'ilay ministera de any no anerena sy amin'ny fomba rehetrarehetra miainga eto amin'ny ministera ny ato tany ve zay
miainga ministera tsirairay avy zay, satria ohatra ny ao anaty ministera ny misy ny directeur régional le misy ny ohatran'izay ao anatin'ilay ministera. Ny olona ho tendrena amin'ireny toeranyireny zany a dia ho baikoa n'ilay ministra mba hanao ny fomba rehetra hampandresena ny antoko a zay ny avia n'ilay ministra napetraka tamin'ireny toeranyireny. Fa le eo ihany ve zay azo ny baikon'izay sa anova mihitsy tokoa zany hatrany fotonyilay eo ndrindra tsika zao izy izy le mpihira namana michel lasa loa moa zany le fa makafaka atsika fa za saika metraka fisaorana amin'ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministra fa de tena tokoa hoe resy lahatra ry zareo a fa ho apetraka reto olo nyfanovany reto a amin'ny toerana zay tena mila fanovana, zay tena toerana anjakany ministera anjakany kolokolo mihitsy. Raha tsy itenytsika zany resaka fananantany zany a de tena izany gasy tsy mikaikaiky amin'ny resaka fananantany amin'ny kolokolo avolenta misy ao anatiny zany fananantany zany. Fa de raha matoa Kristina Razanamasomony napetraka ao a zay tena midradradradra sady pahalalana zany fanovany zany a fa de mihitsy manateny tsika gasy rehetrarehetra zay maheno am'izao fotoana zao fa de hoe afaka manateny tsika fa izy tokoa nyfanovana hoentin'zany ministra zany a de ho lasany gasy daholo ny taniny a tsy hisy ny kolokoly a ho foana tanteraka zany. Izay mavelom-panantenananay ary isaoranay ny filoham-pirenesy prime ministra hoe nametraka an'ireo olona reo raha tsy teny koa tsika ny ministera ny asa-panjakana pierre holidera de tena zay hoe velom-panantenana koa zany zaza gasy rehetrarehetra am'izao fotoana zao fa hoe raha andeha ny fifaninanam-panjakana de tsisy kolokoly a fa de zay mahay mihitsy zao no afaka zany zavatra zany azo tenany ary na ny syndikara zany tokony ho velom-panantenana ihany koa satria ilay midradradradra fanovana zao no mipetraka ho ministry ny fonction publika de antenaina fa azo eritreretina ny anatanteraka ny etaheta ny mpiasam-panjakana. Fa angamoa andriamatora ty asson jan avanda zay tokoa ny missionizy ireo tena hoe izay ve le anovana ao anatin'ny gouvernementa ao anatin'ny volana vitsivitsina tsy fantatro fa maninona moa nisy nytolona de nytolona ho amin'ny fanovana. Rehefa nandeha nytolona ho amin'ny fanovana namana michel de nyrosaka daholo ny syndikat raha azo inany hoe raha hoe mandany filoha am'izao fotoana zao ny tapitra amin'ny volana janoary raha ilatsaka izy zany de oalohan'izay no enimpolo andro oalohan'ny fifidianana no mametra-pialana izy fa de hoe napetraka hoe aa mila fanovana tena ilaina tokoa le fanovana ary zay no namerenako hoe isaorako a ny filohan'ny repoblika fa de tena le ministera mila fanovana rehetrarehetra no nomena n'le olona zay atao hoe resy lahatra fa hoe hitondra an'izay fanovany zay ka zay fomba firesaka ao zay ve zao tsy fantako ironi ve zany zao sa hoe tena foma hitsy ny resanao an'izay tokoa ho ana namana michel ralbert ny fanaovanao politika tsy kilalao satria firenena ny resahana rehefa nyresaka zavatra anankiray ianao a dia adidinao satria zay ao anatin'ny zagasy miteny hoe ny teny nomena no adidy a amanandraikitra fa endrendrazantsika zany zavatra zany hoe any olona fatorana ami'ny teny fa ny biby no fatorana ami'tady ary ny soratra tsy de mipetraka loatra ho antsika gasy a fa ny teny no matorana ny olona anankiray ka ho anah dradradradraina ami'ny fanovana. Tafapetraka zao a ny prime ministra ny fanovana ny ainga avy amin'ny antoko amin'ny fanovana zany hoe hametraka an'izay fanovana zay zany no ho anay a atao anatin'iza gasy de hoe hametraka an'izay fanovana zay hamaly ny fitakiana rehetra zay natao teny amin'ny teny mbtelo ambe folomea na ny syndikat na ny olotsotra ary mbola isaorana ihany koa ny taminany andrena ny ministry ny varotra zay avy ao amin'ireo atao hoe antoko amin'ny fanovana ireo satria de iarahantsika nalala ny vidim-bary teto amintsika ny vidinentana mpepenina maro isan-karazany ilana fanovana zany iarahantsika nahita ny fanovan'ny vahiny a mpandrara ampimambany zany resaka varotra zany eto amintsika ilana fanovana zany rehetrarehetra zay de zay hoe olona tonga saina amin'ny fanovana ro napetraka teo reo a satria tsy morany namana michel zany hoe mitondra olona de misy faty olona ho amin'ny fanovana de hoe rehefa tonga eo hoe azo antoka ave zany tsy erony mihitsy zany teneniko zany fa fanantenana fanantenana zany satria gasy ireo nytolon'ireo ary a
sika tsy malala ny any am-pony tsirairay avy ka nanaovaka azao ireo nige ndra mato raha ti asony zao anavanda ohatrany hoe teiteny ianao hoe be kolokolo nanaiky ve zany ianareo tany alohany nanaiky ve ianao fa mpitondra teo aloha nanao kolokolo tokoa zany de tonga zareo de ho afaka zay kolokolo zay hoe namana michel a tsy nitrahazany teny ny filoham-pirenena hoe miady amin'ny kolokolo isika na izy tenany zany nanaiky hoe misy ny kolokoly ary arahantsika nahita fa nisy ny olona zay atao hoe tao anatin'ny fitondrana zay a voaroroy tamin'ny resaka kolokoly a de natao ny raharaha tamin'izay zavatra zay dikan'zany a nisy a ary nanaiky ary nanytena manaiky hoe misy ny kolokoly sarotra ny teny hoe tsy misy ny kolokoly fa zao ireto olona ao anatin'ny fanovany rey de nametraka hoe hiady am'zany atao hoe kolokolo zany ary tsy anaiky a nisiny zany kolokolo zany satria raha somary iverenantsika ny sary de hoe nisy fandraisana kolokolo e ozy izy ry zareo no natonga an'le lalam-pifidianana lany zany hoe mahatsapatsara ireto solombavam-bahoaka reto na ireto mpitolona ho amin'ny fanovany reto fa de hoe mitondra zavatra manova zavatra ny kolokolo ary manova fisainana ary manova fijery ka eo amin'io toeran'io ry zareo am'izao fotoana zao a de tena makasitraka makatela ary manantena fa de tena izy tokoa mifanovana satria ho anah rehefa n'olona anakiray resy lahatra am'y zavatra anakiray namana michel a de omenao sehatra izy ahafahany manatanteraka zay zavatra raha tena resy lahatra zay koa ny hoe mbola apetraka hoe tena resy lahatra tokoa very zareo ao anatiny fanovana tsy anjarako mamaly an'izay fa ny asan' zareo no hitarafana an'izay zavatra zay fa ny any amikianja ny tena be folome zany mbola tsy somary hoe misalasala na manda mihitsy na tsy manaiky mametraka karazana ohatrany hoe fampitandremana namana michel a efa nampoiziny zany satria ny ministera ny tsy telo am'fitopolo e ary nazava ny didiny asese hoe consensus le izy efa nampoiziny zany zavatra zany satria nininao ho resahana de hoe voaporofony gasy ary miariary a eo amasony gasy piraitandrazana amintsika am'izao fotoana zao fa tolona ho an'ny fitadiavan-tseza no nisy fa tsy tolona ho an'ny fanovana satria le fanontanina napetrako zay nahatonga anao ho fahavalony zay atao hoe mitarika an'izany zavatra zany any de tsy mivaliana satria izay ene no andrasan'le vahoaka be deibe nanaradian' zareo hoe inona ny ova ny fiainanay afaka mampanantena ave anareo fa hidina ny vidim-piainana ary atsara ny fiainam-bahoaka de izay zavatra zay ho anay zagasy a no andrasanay a hitsarahanay an'io gouvernement ho an'ny fanovany io ary zay namina azo tsara anatao anatin'ny volana vitsivitsy tokoa ve ndre mato zanavanda io a na volana vitsivitsy namana michel na volana maromaro a ho anah zany raha fijeriko azy tsy ho volana vitsivitsy any le izy satria raha ataontsika hoe raha ny fizotran'izao zavatra zao raha hoe any amin'ny volana oktobra any zany no andeha ny fifidianana de hoe any amin'ny faraparan'ny taonany any antsika zany vao mahazo filoham-pirenena vaovao hoe zany hoe any amin'ny volana janoary 5/6 any vao tafatsangana ny gouvernementany zay ho filoham-pirenena vaovao manaraka eo sy zay hitondra n'ity fireneny ity e dikan' zany a mbola manana enim-bolana hiasana zany hoe tena tafiditra ao anatin'ny hoe budget a na alefa ao anatin'ny loi de finance rectificatif mbola hiasana reo ministre reo ka ny mpitondra am'izao fotoana zao na ataoko hoe le mifangaro moa izy le régime nentina andriamatoera jeunaly mampianina rehefa taona somary sahirakirana ihany ahoana tokoa no afahana miandry ao anatin'izany embolana zany hoe ty misy zavatra misongadina ka eo indrindra ny zay zavatra zay manaiky very zareo fa hoe efa taona nytondrasan'ny rajonary mampianina somary manaiky izy matoa mitaky fanovana aloha hoe aha azo atao amy manova lasa mametram-panontaniana namana michel hoe inona zany le fanovana eritreretina ka nandravana ny gouvernement zany any namana michel mpanatanteraka asy zany dikany zany matoa ny ravainao nangatahanao ny fandravana an'lay gouvernementa mba hahafahanao miasa dikany zany rehefa miasa ianao de manantena vokatra ny olona zay naniraka anao iza naniraka de ny mpitolona
de avery koa raha la fanontaniana hoe inona ary ny andrasam-pitolona amin'ny gouvernemanta ny fanovana hanova inona angambany tsy hanova filoham-pirenena fotsiny zay no tanjona teny amikanjany teny ambe folombe de nisy fitakina eo fotsiny ara zany le izy de efa hita hoe raha izay raha ny tanjone teny amin'ny telo ambe folombe namana michel ina ny zava-misy am'izao fotoana zao fiaraha-miasa am'lay olona ny eritreretina hoe ho asorina ne no zava-misy am'izao fotoana zao e de mino ve isika mbola ho tsarain'ny tantara tsika sady ho tsarain'ny fotoanae de mino ve itsika fa rehefa tafitro anatin'ny gouvernement reo olo mifanovany reo de hiala tokoa rajao izy moa rajao resanna le mpanao film zay moa le fanonona anazy ary zay atao hoe mampalahelo ihany nafametrahana an'izay zavatra zay fa nindramma zay teniny zareo zay de hoe ho tafy ala tokoa ve filoham-pirenena satria efa tafiditra ao anatin'ny gouvernement ireto olona ao anatin'ny fanovana reto satria nisy any zavatra nitakina teny akianja zany zavatra zany nisy fitakina syndikaly koa teny akianja ho tanteraka tokoa ve zany satria efa tafiditra ao anatin'ny mpana tanteraka ny olona teny akianja fa na vaovaovao mandeha am'izao fotoana zao raha de efa ohatrany iaraha malala hoe ohatrany adiso fanantenana ihany raha ny fanantenana inapetrako teo aloha teo hoe olo mifanovany reto satria mbola besaka am'izao fotoana zao mpitarika syndika no midradradratra hoe ah mbola iresaka mbola ho iteo zany hoe mbola miandry ny parany koa zany reto le mpitarika syndika reto hoe inona no anjaranay anjara toerana io zany anjara toerana io fa ngamoa ny syndikat koa tena zay no asany andriamato zanavanda zany zavatra zany any mahagaga ihany hoe ny syndika mitaky zavatra ohatran'zany satria tadidio tsika fa nanao nametraka ane ny akamaroany mpitarika syndika hoe raha tsy olona avaty aminay izy tsy olona atao anatin'ny syndika vaovaovaovao enotsika avao eo zany hoe tsy olona ao anatin'ny syndika anay io ministra io tsy ekenay aika zany ny syndika mpametraka ministra ary manaraka an'izay a tsy diso ihany a le eritreritra hitao anatin'ny zagasy taolohana nyendrena an'izao zavatra zao de hoe raha ny eritreritra izagasy de hoe ireto mpitarika syndika reto mihitsy no tokony ho apetraka ho ministra tao anatin'ny fanovana de mandra-pipetrahany gouvernementa vaovao manaraka zay filoham-pirenena vaovao a de ao reo no manatanteraka an'izay fanovana ny eritrereti zareo sy hoe zavatra ny takiny tokony ho tanterahana mba hanatsarana ny fiainany mpikambonao anatin'ny syndika fa mato takiny reny zavatra reny a de zavatra azo tanterahana fa ngamoa andriamato raha ti asonzanavanda mety ho azo atao ministra dolo tokoa ny karazan' olona rehetra inona moa mifepetra atonga ho ministra zay mifanontaniana de io zay hoe raha ohatra ave hoe ataontsika hoe ministra ny fitsarana ohatra raisiko izay ny olo mpikambanao anatin'ny syndika ny mpitsara ane de mpitsara e ahoana moa ny tsy afana manao azy ho ministra azo atao zany zavatra zany de na apetraka mihitsy le izy hoe raha tsy mafeno an'le fipetra ministra izy de tokony ho raisina tao am'zareo mihitsy hoe izy ary ny olona avy ato aminareo fa ao anatin'ny enim-bolana io a de vitainareo satria nareo ne mato mitarika ny olona mampikatso ny raharaha mpanjakana de azonareo eritreretina fa am'le vanim-potoana mandra-pahatongavan'izay filoham-pirenena vaovao eo de azo atao tsara manatanteraka ny etaetany syndika zay natonga nay nametraka hoe mba hahafahana mahatanteraka satria tombontsoa imbonany zany ny etaetam-bahoaka ny etaetany mpikambana anatina syndika de aleo re olona zay mpitarika syndika mahatsapa ny faharary mpikambanao aminy napetraka eo mba hamaly an'izay filany zay mba hatsapahana marina hoe tena fitakiana syndikaly ve no natao sa fitakiana politika o no andriamato raha tia changen avanda ny olony mpitondra ihany ko mampametraka fanontaniana satria le izy teo nahodikodina de navadibadika etsy navadibadika ero tsy ohatrany hoe ahoana fomba famakinao am'izay endrikendrika fandranitana ve sa defi sa fijeriko satria njereko daholo le olona zay atao hoe tao anatin'ny fitondrana namana michel a zay atao hoe niodina niova toerana zay a dia olona manana toerana eo anivon'ny ataontsika hoe antoko a misy azy zay atao hoe zay tarafana zay resaka hoe consensus zay ihany koa
satria raha tsy teny fotsiny tsika ohatrany hoe ministre nyposte amizao a maranto jean de dieu a de izy any tadidiotsika fa izy nanangana ny groupe parlementaire mapare to amin'ny anteny mirapirenena fo nizy mbola mapara zay indrindra fo nisy olombavam-bahoaka tsy azotsika ilana zany zavatra zany dia ohatran'izay koa i ministre henri rabarinjaka manana ntoerana izy ao anatin'ny antoko asvm ho fandaminana zay ny fahitako an'ireny zavatra zany hoe misy toerana mety nisy an'ireny olona ireny de ho afahana mba mametraka an'izay filaminana ao anatin'izay de nisy karazana fanarana eo hoe satria raha jerentsika zao ihona moa ny ministera nisy any ministre maranta aloha de ny fonction publique zay lasany mapara de mazava ho azy fa tsy maintsy naka ministera hafa ao anatin'izay zavatra zay ary raha zay sary nresako teo zay ihany ara ny jerena namana michel de hoe tsotra efa mifanipaka sahady ve ny fitakiana syndikaly a sy reto mpanao politika mpitarotolona reto satria raha mifahalalako azy raha oka ho diso a raha raha diso ny anahy hoe administrateur civil ve i pierre holder administrateur civil izy ka zay zao de efa mamaly zay le zavatra nyresahako teo hoe administrateur civil napetraka teo a voavaly aloha zany fitakiany syndika hoe aleo administrateur civil no apetraka amity toerany ity mbola manamafy ihany koa le niteneniko teo ihany koa zay hoe tokony ho tanteraka zany a ny etaheta ny administratera rehetrarehetra satria efa olona avy amzareo ary ao anatin'ny administration no lasa ministra sary ohatran'zany tokony avoaka namana michel zany hoe mindrandra fanovana tena fanovana za miresaka aminao za miresaka aminao eo to namana michel sa mbola manonofy aloha za miresaka aminao eto tena miandrandra fanovana fa zay ngena toko le fanovana ve nitranga taiza le fanovana zany hoe teo anivompitondra ave hoe ti nisy ola tatsy de nafindra tatsy iny ve ohatsy hoe endrika hoe mandranidranitra ave zany sa hoe tena zay tokoa le politika fijeriko azy aloha tena lamy marapolitika le izy lamy marapolitika ny fijeriko azy a fa naizanona tsy zany a i moa misy manolotra misy manolotra de iny a anjarany antoko iny a fa ny anahy zany tena imasoko zany namana michel de hoe zay nandrandraintsika gasy hatram'izay hatram'izay zay de hoe tena fanovany zay de ohatrany hoe mahatsiaro velombolo a za hoe raha makasika anreto olona sy ireo ministera indrindraindrindra satria raha raisintsika koa zany ministera ny jono zany a tena miantoka apahany betsaka amin'ny fampidiram-bola ao anatiny tapimbolam-panjakana kanefa koa de tena hoe ministera misy ny kolokolo indrindra koa amin'ny fanomezana reny atao hoe taratasy fahazoan-dalana hanjono sy ny karazany ireny licence de irahantsika mahalala amin'ny vaovao nisy farany zao hoe a misy samboanina amin'ny tena mandroaka amin'ny faritra tsy mandrefana iny de fa mahavelom-panantenana koa satria olo nyfanovana no mipetraka amin'izany ministera zany ka de hoe hiditra zany a zay ny hoe mahavelom-bolo anay tena hoe hiditra tokoa zany zao a ny volo amin'ny kitapom-bolam-panjakana satria ny ministrny jo ministerany jono any zareo anatin'ny fanovana ministerany fizahantany any zareo anatin'ny fanovana ministerany fananatany any zareo anatin'ny fanovana ireo fanampiteraka devitra koa nge ny toerana misy anyre mato henri rabarinjaka ny ministerany arena kibony tany de avy amin'ny svm zany no apetraka eo zany hoe tsy misy fanovana olo tonga zany eo satria ny teo ihany na vadibadika ka le didy mahatonga zay le didy any mametraka consensus zany hoe tsy ho azo atao hoe ny fanovana zany hoe tsy manantena nininao zany ho anah tsy hoe tsy manantena satria ry zareo tsy niteny an'izay fa ny olona nyteny fanovana tamiko zay le hoe zy hoa hoe ny omby fatorana amitady fa ny olona fatorana amiteniny zany hoe andrasana zany zavatra ho tenen'ireo ministra reo koa makasika an'le ministera tantaniny fa reto olona ao anatin'ny fanovana reto no nametraka hoe asiana ny fanovana ady amin'ny kolokoly ady amin'ny fahalovana zay gasy a zay atao anatin'za gasy de mametraka hoe ny teny nomena ao ny didy manandraikitra rehefa tsy niteny le olona tsy hitanay zay matorana azy fa rehefa niteny ny olona de tazominay am'izay nyteneniny izy ary namana michel zay de mametraka eto a fa zay de anaramaso zay atao anatin'ny zagasy anaramaso zay ary tsy vitany anaramaso fa de tena ikikiky raha misy ny zavatra mifanohatra am'izay fanovany zay hitany anatin' reny a ministera reny satria tsy fotoana intsony zao a hamitana amy vahoaka raha sanatrika mitsangasanatri zany zay tsy hitarika krizy fa mpiariary a zay zavatra mifanohatra nay zao ataotsika zao de efa izy zao
zay de mitar ary zay de miteny eto a raha zay ao anatin'ny zagasy tsy hitanareo mihitsy zany hoe andeha hitarika ny olona ho any anatin'ny fikorotanana. Fa ny zavatra otany de hoe maro ny fomba rehetra fahanamaneo a hevitra sy fitakiana, tsy mamotika nyity fireneny ity. Raha zavatra mamotika nyity fireneny ity a tsy lalana ao anatin'ny zagasy zany. Fa de hoe afatra nomenay a fa zahay de hipetraka hisolo vava an'izay olona tsy samy teny fa mahita zavatra any ka mampita aty aminay de ho ambaranay zany zavatra zany ary ho tenenay. Zany hoe andray ny asan'ny solombavam-bahoaka nareo zany. Ny anjara asan'ny solombavam-bahoaka ny mpanao lalàna namana Michel. Fa zay hipetraka ma fikambanana anay a mijery an'zay masoteniny vahoaka zany, hitondra ny etaeta sy ny teniny vahoaka amin'ny alalany fampilezam-peo na fahita lavitra na amy fomba rehetra amin'ny alalan'ny asa fanaovangazety sy ny karazany. Zay no entinay ao anatiny. Fa tena ny hevitra reo tokoa ve ny etaetam-bahoaka sa midina miainy vahoaka nareo zay vao mitondra? Eo indrindra no ifandraisana amy zavatra tiany zagasy apetraka hoe mifandraika am'izay asa ho ataonay zay a de ho apetraka anay a satria ao anatin'ny savaranandro lalapany rena na namana Michel Albert de mametraka tsara hoe ny fokon'olona ny loharano a ipoirany zany atao hoe fokotany zany ary ao no andraisana fanapaha-kevitra rehetrarehetra sy mifakakevitra ao anatiny préambule ny constitution zavatra zay savaranandro ny lalam-pandrenantsika de zay hoe tonony fa maninona misy mifokotany a nefa tsy misy mifokon'olona de zay hoe ho apetraka anay ao anatin'ny zarafitra zany io resanao rafitra io resako io fa le fokon'olona mahafokon'olona azy misy misy fa tsy hita sotra ao anatin'ny rafitra. De zay farany ohatra hoe ben'ny tanàna ny fitsinjaram-pahefana fa zao tsy voatonina ao anatin'ny lalam-pandrenana ane ny article anatin'ny lalam-pandrenana ny fokotany fa ny fokotany misy fa ary anatin'ny savaranonando aria mipetraka zay atao hoe fokotany zay de mipetraka koa zay hoe fokon'olo zay satria ao anatin'io zavatra io de hoe ny antom-pisiany fokotany zany de noho ny fisiany fokon'olona dikany zany hoe tsy tokony isy zany rafitra fokotany zany a raha sy tafapetraka ny rafitra fokon'olona. Dio zay hoe ho apetrakinay ao anatin'ny zagasy a zay rafitra fokon'olo zay a mba hahafahana mandray a hoe inona marina ny tena fanovana hita amin'ny fokon'olona tany fotony tany ka ho entinay miakatra ho tantarainay raha misy a inona ny zavatra anio ny fanovana manko roa zay manko ny zavatra tsy voaresaka ho fanovana ho any amin'ny tsaratsara kokoa ve le izy a sa fanovana ho any amin'ny ratsiratsy kokoa? Fa le zao zao inona zany? Zao aloha fanomboha amin'ny fanovana zany hoe mbola tsy azo tsaraina, mbola tsy azo tsaraina fa aleo hiasa ary zay mangataka avelaonareo hiasa io gouvernement io de anjarantsika no miteny fa tsy tokony korotanina izy itenytsika ny zavatra hoe niova makaiza sy niova makaiza inona ny zava-misy marina inona ny kolokolo mbola misy a ka hiantsonany zareo reo hiadivana. Ahoana ny fomba narahanareo maso an'izany zao amy fiainam-pirenena fiainam-bahoaka ny anarahamaso an'zany zany hoe miandro mpitaraina ve sa ijery anao investigation mihitsy sady ho ataonay izy anakoroa sady idiny zay no andray idiny fotony zay no andray ihany koa izay fotony izah moa zany fa tsy hoe idina de miankiny io raha toerana vavy moa la izy de miakatra i fotony raha toerana ivaiva de midiny fotony fa izahanay a ny fahatanterahany le fanovana ary tena tsy sangisangy ny resahanay zany a fa de tena hoe ho ambaranay a ho tsikerainay a ho asoavinay zay hitanay fa soa ary ho tsikerainay zay hitanay fa tsy mety. Andriamatoa raha ti asonzo anavanda ono a ny resaka mantsy ianao teo hoe amita mission ihany izy ireo amy resaka fifidianana sy ny sisa nydikan'izay ve zany ho azo antoka ny tsy fitany lana amina fifidianana satria raha nieritreritra de hoe olona tsy latsaka ovidiana daholo na manana olona hotoanana amy fifidianana ny tokony ao anatin'ilay gouvernementa fa lasa gouvernementa politika mantsy ny gouvernementa am'izao izao ny le izy vonandehany vonapetraka ny premier ministre namana Michel de hoe anomana fifidianana mba ho fifidianana ankeny rehetra madio sy mangarahara inona moa sary avoakan'izany angasany gouvernement zany asan'ny seniany zany fa matony tenenina zay zavatra zay de tao anatin'ny fifanarahana zany misy ifandraisany am'izay resaka fifidianana zay de rehefa nijerena ao anatin'ny fikambanana zagasy hoe inona tokoa ny azo ampifandraisina ny gouvernementa sy mpikambanao aminy sy ny fifidianana ny azo ampifandraisina am'izay de hoe ny antoko ny aviany reto
ministra na mpikambana anatin'ny governemanta reto a sy ny fividianana zany hoe tsy olona ilatsaka ho fidiny reo mazava ho azy fa olona hanoana olona ho fidiny ary ampandany olona ho fidiana zay zany no mission anatin'io zavatra io de samy hijery a izay angamba no atao hoe mampifandraindray kely an'la mission hoe ekeny rehetra satria samy hijery am'izay hoe izy manao inona satria manana fahefanana manana solotena ny anatin'ny ambany ala rehetrarehetra ravikazo rehetrarehetra any amin'ny alalan'ilay ministera de mety ho azo ekena ihany hoe hoekeny rehetra satria samy araka anaramaso angarahara satria samy amoaka zay hitany any fa tsy tokony ho zay no mission io a fa premier ministra ho amin'ny fanovana no napetraka teo a natolotra ry zareo avy ato amin'ny fanovana ny ministera be kolokolo indrindra sy tena atao hoe ipetrahany zay zavatra tia ny vahoaka hovainy zay a nomenany zareo anatin'ny fanovana de zao hoe izay no andrasana ary mbola mamerina ny fisaorana ny filoham-pirenena sy ny premier ministra fa tena nampandefitra ny ambopoa satria raha raisintsika ny filoham-pirenena manana ny tokony misy azy izy fa de hoe aha zay nadiso fanantenana ndreo 57 tsy nisy tamingana solombavaboaka avy amin'ny 57 izay sary zay namana ralibera de fahendrenangezabe no andraisanay ao anatin'ny zagasy azy hoe ny filoham-pirenena tsy ny fidiny tsy le solombavaboaka 57 ihany ny fidy azy fa filoham-pirenenany gasy ray manontolo ny filoham-pirenena am'izao fotoana zao ary hany a filoham-pirenena lany tamin'ny fomba demokratika ary ny ekeny rehetra ny ekeny rehetra fa nylavo ny tateorinaka zay aloha ny zavanisy tany amin'ny fifidianana ny resahako fifidianana ny resahako de ny ekeny rehetra dikany zany a ho an'ny tombontsoany rehetra ny tsy maintsy hijoroany ampandeferina zay ataontsika hoe fiaviana ara-politika zay a fa ina masony vahoaka alevitsika saraitsaina ary nanentiny am'izay kajikajy zay hoe aleo ampandehanana ity mba ampandraisena ny antoko asvema ohatra izy filaminana ve io a rehefa tafiditra ao anatin'ny governemanta namana michel ralibera ny mpikambana sasatsasany solombavamboaka sasatrasany tetsy amin'ny fanovana na de ny fanao vely rano ara ony zareo tamin'ny herinandro iny araka ny tenen'ny solombavamboaka teny hoe efa fanaraka zay solombavamboaka fa tsy sitra ao anatin'ny governemanta reo ary izy efa misy tafiditra ao le tsy tafiditra ty velany le matsiaro voafitaka ary a mbola mitabataba nefa efa tsy haiko hoe ny atsasa manila ny latsaka angambany ao anatin'ny governemant de avaty anatin'ny fanovana daholy mbola mitabataba vao maika ve natao hoe nyraisi ny filoham-pirenena zany aha ity ny tiako atao aleo ny aty amiko aty ny be deaibe ao anatin'le izy a angambany a mety sary hafa izay no isaoranay manokana ny filoham-pirenena tamin'ny nanekeny a andreo olona ho atao anatin'ny governemanta ireo a mba tena hoe hisiny zay atao hoe fitoniany zay ipetrahan'zay atao hoe fitoniana ara-politika zay ia maraparana ny dinitsika andriamatoa ratiason zao navanda asa inona no afatra sy ho andrasantsika aorina keny indray zany a hatramirovina no amezanareo la antsina hoe télé de grace vao manomboka miasa reo olonreo a raha vao manatsatoka angady reo de efa fantatra hoe fomba fanasatohana angady fotsiny namana michel ralibert de efa fantatra hoe hanao an'izao reto na tsy hanao an'izao reto fa tsy hoany hitsarantsika azy fa bainga voavadika no hitsarantsika azy ary afatra ho an'ireo atao hoe mpitolona so de mba fa tokony fotoana zao a mba tena hoe hijerena am'izay ny fiainam-bahoaka satria raha orirotitsika foana ty raha raha ty satria misy tsy manaiky koa zao am'izao fotoana zao a zay atao hoe hiteraka krizy vaovao koa ve zay zavatra zay a de hoe so de mba fampy re zay fa tokony fiainam-bahoaka le fiarikarenantsika ny tokony tsinjovina am'izay fa tsy fitiavatenantsika satria na zao sary miseho zao ny namana michel ralibert de efa hita hoe voaprofo mitoaka ami'ny tendany le izy fa ady sezakay ny zava-misy fa tsy tena hoe fanovana na zavatra tiana tongavana ohatraohatra ny mitovitovy am'izany fa de manateny zay a fa de ho tonga am'ireo a mpikambanao anatin'ny governemanta reo ny fanahy masina de tena tongan' zareo hitondra n'izay fanovana tena izy zay ena mankasitraka an'andriamatoa raha ti asonzanavanda itsika ny vahinty eto amin'ny radio antsiva tamin'ity atoandro ty avy amin'ny zagasy makasitraka anao namana misy rerabera makasitraka ny teknisiana indrindrindrindra fanareo mpanaraka ny fandarana isaorana ihany koa tsika rehetra tompolasytomivavy naharitra ny eno nydinika nidinidinika teto amin'ny radio antsiva patrika rahakotiny rina noendrina andrianantenaina isaorantsika ihany koa ny sana ny lafi ny teknika mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray
97.6 FM, la radio événement.